Faly miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo-ntsika raha tamin'ity androany ity. Nanjaka ny varatraza tamin'ny ilany atsinanan'ny Nosy iray manontolo. Tombanana izay mbola mipetraka hatramin'ny andron'ny rahampitso fa ny alatsinainy sy ny talata kosa indray dia mihalefy izay saingy misy kosa ny tsy fahamarinan-toerana amin'ny atmosfera ho an'ny afovoantany sy ny ilany andrefan'ny Nosy iny izay mitondra ny tandrifin-drahona moa izany no hitantsika amin'ny Antsipiriany ny mombamomba izay. Ny tapany avaratry ny Nosy ihany koa dia somary mikorontana kely ny toetr'androntsika izany amin'ny tapany avaratra iny satria dia tombanana manatona ny morontsiraka avaratry ny Nosy iny ny sasasasany amin'ireo rahona hitantsika ato amin'ny Oseana Indianina ity izany, izany hoe ny ivony any avaratry ny Madagasikara fa ny rahona miaraka aminy misy mahakasika ny tapany avaratry ny Nosy ary ao anatin'izay ihany koa dia misy ny tsy fahamarinan-toerana any amin'ny Atmosfera ambony tsy taka-maso any koa manome vahana ny tandrifin-drahona izay ho hitantsika amin'ny antsipiriany rehefa avy eo ny tena mahakasika an'izay hatrany ihany koa. Raha ny maripana antsika dia misy fiakarana kely izany ny maripana manomboka ny talata raha ho an'ny afovoan-tany sy ny any amin'ny morontsiraka avaratra sy ny any amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo iny ny ambiny. Tsy dia misy fiovana firy ho an'ny rahampitso manokana dia somary ho mafimafy ny rivotra ho an'ny afovoan-tany sy ny tapany avaratry ny Nosy izay. Toy izao ny toetr'androntsika aloha ny rahampitso vao maraina dia manorana ny andro ho an'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo. Mandrahona mety arahina herika hatrany izay ho an'ny afovoan-tany ary mibaliaka tanteraka ny masoandro ho an'ny faritra sisa. Raha ny ampitso tolakandro dia mbola somary mitoetra hatrany izay ho andro mandrahona sy arahin'orana ary herika izay ho an'ny tapany avaratra atsinanan'ny Nosy iny ho an'ny afovoan-tany sy ny ilany andrefan'ny afovoan-tany kosa indray mahazo hatrany amin'ny faritr'i Melaka dia mandrahona ny andro mety arahina tandrifin-drahona mitsitokotoko ao anatin'izay. Ny maripana vao vinavina amin'izay andron'ny alahady izay any rahampitso moa izany dia eo amin'ny 10 degre ny ambany indrindra ho an'ny afovoan-tany ary 22 ka hatramin'ny 24 kosa ny ambony indrindra raha ny ilany atsinanan'ny Nosy kosa dia eo amin'ny 26 ka hatramin'ny 29 degre celsius ny maripana Ambony indrindra vao vinavina ary ny any amin'ny tapany avaratra andrefana no mafana indrindra mahatratra hatrany amin'ny 35 degre celsius ny maripana vao vinavina ao anatin'izay. Raha ny toetr'androntsika ho an'ny andron'ny alatsinainy kosa indray, maina ny andro amin'ny ankapobeny izany ho an'ny tapany atsimo sy ny afovoan-tany iray manontolo fa any amin'ny tapany avaratra ny nosy kosa indray mandrahona ny andro izay arahina orana ho an'ny amorontsiraka, misy ny tandrifindrahona ho an'ny takariva any amin'ny faritr'i Sofia sy ny any amin'ny faritr'i Diana iny izany. Raha ny maripana vao vinavina amin'izay andron'ny alatsinainy izay dia midina hatrany amin'ny 9 degre aloha izany ny maripana ambany indrindra ho an'ny afovoan-tany ary miakatra 25 degre kosa ny maripana ambony indrindra. Ny any amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy ihany koa ahatsapana fiakarana fa ny maripana any amin'ny morontsiraka avaratra andrefan'ny Nosy kosa no misy fidinana ny maripana ambony indrindra satria dia midina hatrany amin'ny 32 degre celsius ny maripana ambony indrindra vao vinavina Ho an'ny morontsirak'i Boeny sy ny morontsiraky ny faritr'i Sofia iny izany. Ny toetr'androntsika ho an'ny andron'ny Talata, ny tapak'andro hariva dia misy ny tandrivindrahona ho an'ny atitan'ny Menabe sy ny atitan'ny Atsimo Andrefana ary koa ny any amin'ny faritr'i Melaky. Mahazo an'izay ihany koa ny afovoan-tany voakasika ny eo amin'ny faritra Analamanga, Itasy, Bongolava ary ny any amin'ny tapany avaratry ny Nosy sy ny ilany avaratra atsinanana ihany koa. Misy an'izay tandrivindrahona izay. Mety hiaraha-kotroka izay any Anosibe sy ny any Asambirano ireo sy ireo distrika manodididina azy moa izany. Ny ambiny maina tanteraka ny andro raha amin'izay andron'ny talata izay ny maripana vinavina dia miakatra ny maripana ambony indrindra raha ho an'ny afovoan-tany sy ny any amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy iray manontolo. Torak'izay ihany koa ny any amin'ny morontsiraky ny faritr'i Menabe iny izany. Tsy dia mihetsika firy raha mitaha amin'ny andron'ny alatsinainy kosa ny maripana ambony indrindra ho an'ny morontsiraka avaratra andrefan'ny Nosy iny. Izay ny météo-ntsika ary manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.